Bijouterie Pantso manolotra anao ny Logité. Izy ny Logité miaraka amin'ny Ice Pop Drinks. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tendance Meuble, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix. Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie, miaraka amin'ny Logité. Tena manadio be mihitsy. Manarany Logité, miaraka amin'ny Extra Propre. Extra Propre, tompiny fahadiovagna. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Et famille, c'est un mpivarotra ny vovo-dronoina amin'ny sachet. Topli, tena top. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Talata fafitony vola novembre taona fito amby folo sy roa arivo tompoko lasy tompoko vavy dia mbola farindray izay mianadahy sy ny ekipa ramanontolo miarabantsika rehetra any atokantrano manasanao anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Vehivavy iray 20 taona hita faty tao an-trano io atoandro io teny sabotsina mehana tsy fantatra iza vantranga hatreto. Notokanana androany toby famokarana herinaratra diorika Ascaf Power mandeha amin'ny menaka mavesatra ary mamatsy herinaratra 10 megawatt ho an'ny orinasa Jirama. Niarany lozam-pifamoivoizana teny Ambatomarahavavy ny Mazda iray mpanao zotra imeritsy atosika anosy tsy nisy ny ainana fohy saingy mpandeha iraika ambin'ny folo no naratra. Totosa androany fifidianana ny filohan'ny filakevitra ambony mpitsara Razafindrakoto Voniaina José no lany teo amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany eto Antananarivo. Naneo ny fiara-mioro mariky ny firaisan-kina ny mpona rehetra tao antsimony Texas mbola ao anatin'ny fisaonana tanteraka izy ireo. Marabanao tonga soa ato anatin'ny Logité amin'ity talata ity ireny ny santiona vaovao rahanao anatin'ny actu manasanao zahay tsy saraka amin'izany hatramin'ny farany. Isan'ny songadina ao anatin'ny alaionina sy ny aladeo ny vaovao makasika ny famatsiana herinaratra ny fitokanan'ny Ascaf Power izany izy osokafantsika amin'ny voantrangam-piarahamonina ity androany ity. Vehivavy iray 20 taona no hita faty tao an-trano teny sabotsina mena io atoandro. Tsy fantatra mazava loatra eto izay zavantranga tao an-trano vono olona no tsikaritra ireo zandary tombanan'ireo dokotera ho maty 3 na 4 andro mialoha ny fahitana ny vata mangatsiaka nyilay vehivavy tamin'ny fotoana nafaty azy ahina fatratra ho tompon'antoka amin'ity vono olona ity ny vadin'ilay nody mandry karoy ny lehilahy io amin'izao fotoana. Jerry Edouard sy Dol Farakotsinaina. Hita faty tao amin'ny efitrano fatoriny ny renim-pianakaviana iray 20 taona ny diavitaty ivelany avokoa ny trano nahitana azy nanofa-trano teny Soatsilefy sabotsina mehana ilay vehivavy sy ny vadiny ary ny zanany iray. Nagaga ireo tompontrano ny nahita ny mpiara-miasa tamin'ny vadin'ilay vehivavy tonga nakao aminy niaraka tamin'ny zandary nangataka ny fanalahidiny trano nisy ilay vehivavy. Izay tsy mahalala n'inona dia nibatan'ilay sakosiny izy dia niteny hoe andeha kely izy mianaka ivoyage fa misy raha tsy maintsy aleny dia tsy maintsy hoany amin'ny vatanana dia za moa zany teny hoe zanakanao efa mianatra ko entinao lavitra andeha ho aiza dia amin'ny lavitra ihany zay dia miverina dia za zao tsy mahalala n'inona fa inetreretika rapitsy izy za mivoaverina fa mifanaraka ao ihany izy mivady. Nizy mateo tokoa no nametraka ny lakile ary nilaza fa hiala sasatra ivoaky ny tanàna ilay lehilahy sy ny zanany. Taoriny io anefa dia niantsona maniray io lehilahy io nanambarany zavatra nataony. Tonga teo ilay mpiara-miasa taminazy reny dia reny nalalana hoe misy problème satria zany izy ny telefônina tany amin'le vady zany ny telefônina tany amin'le mpiara-miasa aminazy hoe maty madama fa tsy fananiko fa niady zay dia voako tao amin'ny point vital izy dia maty dia inona ny ataoko apio va olana
dia rehetra izany tonga dia mikoropoka dia mitady ny trano misy anay. Tsara raha teo ambony ilay vehivavy ary tombana ny dokotera ho 3 na 4 andro mialoha ny fahafatesan'ilay renim-pianakaviana tsy mahagaga ireo tompontrano intsony ny ady mivady niseho saika isan'andro. Dia tena heninao manodidina maheno daholo hoe zay efa mifandramatra izy mivady fa amin'ilay hoe adina mpivady izany dia tsy miditra izahay. Dia misy fotoana le ramose misitaka ny tokantrano mihitsy fa ny tena nahagaganay tamin'ny tendra nitoraka ity zany izahay tsy nahenina inona mihitsy. Dia raha ny zavatra mikonstate tao an-trano sao dia ho tantarainanareo efa voahomana le izy misy voninkazo nasiany raha lehilahy voninkazo teo mombamomba ny raha vehivavy efa netiny daholo dia ny varavara-pitaratra amin'ny chambre makao amin'ilay vehivavy nasiany soratra hoe anepa déranger. Tsy voafaritra ihany koa raha toka vono ninina na tsy ity nitranga teny isabotsiana mehana ity nanokatra fanadadiana ikaroan'ilay lehilahy hiatrana nefa ireo zandary. Feo amin'ny pejy ny famatsin-jiro kosa dia notokanana androany ny toby mpiary herinaratra any Atiorka Kisafypoa. Toby izay mandeha amin'ny menaka mavesatra ary dia mamatsy herinaratra 10 megawatt ho an'ny orinasa Jirama hanampy amin'ny famatsiana herinaratra ho an'Antananarivo renivohitra ny fahavitana izany ary ampihena ny fahatapahan-jiro eto amintsika ihany koa hoy ny nambaran'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina androany nandritra ny fitokanana izany tetsy Ambohimanambola isan'ireo nanatrika izay indrindra ary mitatitra ny vaovao Pierre Dina Razafindramanana sy Stéphane Rakotomala. Naharitra 7 volana teo ny eo ny faharetan'ny asa fanamboarana ity tobo famokarana herinaratra any orinasa turka Aksaf Power eto Ambohimanambola ity. 20 tapitrisa dolara ny sandan'ny fanamboarana izany. Ahitana milina mpiary herinaratra misy 12 ato izay mandeha amin'ny menaka mavesatra avokoa. Manana tanjaka 9 megawatt isanisan'ny avy ireo milina ireo. Mamokatra 10 megawatt an'ny Jirama izany raha totalina ity tobo famokarana herinaratra vaovao eto Ambohimanambola ity. Ny tena tombony ihany koa ho an'ny fampiasana huile dia efa ho atsasaky ny vidina gazoil nge ny vidina fiololory. Zay zany tena tombony ary zay no niresahako tamin'ny kabary teo hoe afahantsika mampiena ny sara eto mamokatra ny kilowatt anankiray zany amin'ny herinaratra ny fampiasana ny centrale miodina amin'ny menaka mavesatra tahaka an'ity tokanantsika teto amin'ny Akisafy eto Ambohimanambola ity. Isan'ny fanamby napetraky ny fitondram-panjakana ny amahana ny olan'ny fahatapahan-jiro eto Antananarivo sy manodidina. Fa olana mahomby ho an'ny fampandrosoana ny firenena ny fametrahana foto-dravitra sataka zao hoy ny nambaran'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina Hery androany nandritra ny fandraisam-pitenenany. Betsaka amin'ny foto-dravitra asa lehibe zay natombotsika hoy satria tsara ny anamariana an'izany. Ao reo foto-dravitra asa lehibe izay mila fotoana ny anaovana azy. Androtsika ny fotoana tompoko. Mila fotoana ny anaovana azy. Tahaka an'ireo avy amin'ny tohodrano, ranomafana, volobe any Antsinanana, Saofika sy Atetezambato any Atsimotsimo any, Ambodoroka any Avaratrany, ary ireo kelikely maro samihafa zay miparitaka manerana Madagasikara. Tiako ny milaza amin'izany amin'ny vahoaka malagasy fa tsy mipetrapetraka isika ary tsy vitany hoe ny renivohitra sy ny tohadrano lehibe ihany no ataontsika fa izao mieritreritra ny vahoaka malagasy any ambanivohitra isika. Hatramin'ny farany taona izao dia tsy ho latsaky ny 20 ireo tetikasa hovitaina manerana any Madagasikara tompoko lasy tompoko vavy ary andeha ny filoham-pirenena itety an'izany tompoko. Miantso ireo sehatra tsy miankina rehetra ihany koa ny filoham-pirenena mba hiara-iasa amin'ny fitondram-panjakana amin'ny fanatanterahana ireo foto-dravitra samaro isan-karazany eto Madagasikara. Amin'izay sehatra izay trany dia ao anatin'ny fanavaozana ny volavolan-dalàna vaovao ifeny herinaratra ny eto Madagasikara ireo tompona ndraikitra isatsokajiny voakasika izany.
volavolan-dalàna izay atolotra olanin'ireo solombavam-bahoaka sy lolona ihany koa isan'ny olanina amin'izany ny fampidirana ireo angovo azo avaozana sy ny fandraisan'ireo sehatra tsy miankina anjara amin'ny fampivoarana ny herinaratra eto Madagasikara ho tateriny Pierre Dina Razafindramanina sy Stéphane Rakotomalala hatrany izay vaovao izay. Efa mihoatra ny 7 taona teo eo izay ny lalàna mifeny herinaratra eto Madagasikara no tsy nisy fiovana. Nisy fahampiana tao anatin'izay ho ny ministra ny rano sy ny angovo ary ny akoranafo antony nahatonga izao fanavoazana izao. Tafiditra ao anatin'ity volavolan-dalàna olanin'ity ny tsy fanarahana ny pitsopitsony amin'ny famoaham-bolam-panjakana intsony raha misy tetika sahafa mantsiny herinaratra ohatra any ambanivohitra. Anafainganana ny asa ho tanterahana raha teo izany raha ny fanazavana hatrany. Teboka efatra lehibe no misongadina ao anatin'ity volavolan-dalàna ity dia ny fanantsarana ny fitantanana sy ny fitsanjarana asan'ireo mpisehatra rehetra misahana ny herinaratra. Ny fanamaevanana ny fitsipika sy ny fombafomba mifeny fandraharahana eo amin'ny sehatry ny herinaratra. Samy aiky tokoa mantsy ny rehetra fa raha tiana ny ampivelatra ny sehatry ny famokarana herinaratra dia tsy maintsy avaozina ny lalàna amin'ny fiazy ary araka ny politika mpanjakana moa momba ny angovo dia natao zava-dehibe ao anatin'ny fanavaozana ny lalàna feny herinaratra ihany koa ny fampidirana sy famporisihana ny fampiasana ny loharanon'ny angovo azo avaozina izay mifanaraka indrindra amin'ny ataontsika hoe transition énergétique izay iainantsika sy hitatsika. Efa nandalo teny amin'ny anteny meram-pirenena ity volavolan-dalàna mifeny herinaratra ity ary andalo eny amin'ny anteny meran-dolona amin'ity herinandro ity. Nandray anjara tamin'ny fandrafetana izao volavolan-dalàna izao ihany koa moa ireo mpamatsy vola sy mpiara-mombonantoka isan-karazany. Iatokely ao anatin'ireo dokam-barotra reto sika orin'izay dia ferandray eto amin'ny actu any logité. Vao makasika ny trangam-piarahamonina ny sehatry ny fitaterana ny makasika ihany koa ny heviny fitsarana isan'ny arahanao atin'ny actu izany. Nitrangana lozam-pifamoivoizana ihany koa tetsy Ambatomboravavy androany. Mazda iray mpanao zotra imery tsy atosika anosy no tratran'izay loza izay tsy nisy ny ainana fohy saingy pandemia raiky ambin'ny folo no fantatra fa naratra olana ara-teknika no voalaza fa nahatonga ilay fiara ny fatratra tany anaty fiara mitatitra ny zava-misy teny an-toerana ny miaro sorojiravaka sy zora Andriansalama. Avy any imery tsy atosika iazo ananosy ity fiara Mazda ity izao ny fatratra anaty tatatra eto Ambatomboravavy izao. Nambaran'ny nanatry maso fa nipitika ny iray tamin'ireo kodiarana rehefa tonga teto amin'ity lalana misy fiolanana somary midiny ity. Tondra olona avany ambony avany izy io. Niala moa zany ny derniabran'izy io dia io lasa tao izy io. Nandeha moramora ihany aloha le tomobile io. Raha ny fitataran'ny olona tena nanatry maso fa ny pneu tsy haiko na ny akavanana sa ny akaviany ao aloha zany no pitika tonga dia nitsatoka zany le tomobile dia nanaraka ny rona taty aloha daholo le olona rehetrarehetra. Androany tokony tamin'ny 9 marana teo no nisehon'ny loza. Voalaza fa tsy naninona ny mpamily fa ny mpanampy azy no naratra teo amin'ny tongony. Tsy nisy ny ainana fohy. Panderaka 12 kosa no naratra raha ny filaza ny nanatry maso. Vehivavy iray izay moa zany ny tena iny aloha zany ny tavavoaka voalohany teo ary iny ny antsoantso ny orakoraka taminay teo hoe accident ka izy io vaky eo amin'ny eo ambonin'ny tatamasony eo. Raha vavy mivadiko zany tao anaty le accident efa tian'ny hôpitaly izy zany vao hitanay dia izy mipetraka tao aorian'ny sofera dia tapaka moa zany ny tongony roa eo amin'ny ranjony. Voalaza ho miteraka loza amin'ny mpifamoivoizana toy izao matetika ny tsy fitandreman'ny mpamily na ny olana ara-teknika any fiara. Olana ara-teknika any fiara izay tokony ho asoroana mialoha ihany raha misy ny fikojakojana matetika ny fiara hoy ny mécanicien. Misy mety roulement mipitika eo na circlipse miaro dia afaka mitsoka le dia miaro io dia miteraka accident mihitsy.
Mazoda zany matetika satria nazy asier clips mitazona an'le bagy eo bagy frety zany filazan'le izy eo. Raha ny vaovao farany voaray efa nody avokoa ny folo tamin'ireo naratra rehefa nahazo fitsaboana vonjy-taitra. Marary iray tapatongotra kosa no fantatra fa mbola eny amin'ny hopitaly sisa ka miatrika fandidiana. Fa eny amin'ny fitaterana trano dia manaiky ny fitsiriana atao eny amin'ny tanin'ny Omavet ny vondro ny fiara-pitatitra eto an-drenivohitra na ny UCTU zany rano fanambarana ataon'izy ireo androany. Fipetrataky UCTU kosa nefa nisy ny boky nandraikitra ifampifeheza ny komina Antananarivo renivohitra sy ireo kooperativa ankoatra ny famolavolana drafim-panatsarana sy fanavaozana ny fitaterana eto Antananarivo mamitina amintsika izay fanambarana izay ary miaro sorojy ravaka sy izora Andriansalama. Tao anatin'ny roa volana nisy ny fivoriana nataon'ny tompon'andraikitry ny UCTU izay misahana ny fitaterana eto an-drenivohitra. Votoatin'ny fivoriana ny resaka fitsiriana ny fiara. Anisan'izany ny visite de conformité municipale izay mikasika manokana ny lafin'ny sosialy sy ny ara-padiovan'ny fiara-pitatitra. Ny sosialy ny ao anatiny dia ny resaka ny autorisation d'exploiter analinina izay hoe miaraka amin'ny licence sy ny droit de stationnement sy ny abribus dia ny resaka condition d'hygiène resaka DDT sy ny loko iraisan'ny kooperativa sy ny fahadiovana amin'ny ankapobeny. Tsy miditra tseritra amin'ny lafin'ny teknika intsony ny fitsiriana ataon'ny komuna Antananarivo renivohitra fa ny fiadidiana momba ny arolozan'ny fifamoivoizana no miandraikitra izany hoy ny fanazavan'ny birao vonjomaika ny UCTU androany. No amafisiny ireo ihany koa fa tompon'ny toerana fotsiny Omavet fa ny piasan'ny komuna ihany no manatanteraka ny fitsiriana. Manaiky ny fanaovana visite de conformité eny amin'ny tany Omavet ny minibus rehetra eto Antananarivo. Mba ho azon'izy ireo antoka nefa ny fampiasam-bolany misy ny fepetra takin'ny UCTU toy ny fisian'ny boky nandraikitra ifampifehezan'ny CUA sy ny kooperativa ankoatra ny boky nandraikitra ifampifehezan'ny CUA sy ny tompon'ny fiara. Eo ihany koa ankoatr'izay ny drafim-panatsarana sy fanavaozana ny fitaterana eto an-drenivohitra izay nampanantenain'ny UCTU fa hitondrany fanazavana amin'ny manaraka. Tontolon'ny fitsarana kosa dia tontosandroany ny fifidianana ny filohan'ny filan-kevitra ambonin'ny mpitsara candidat 4 no nifanenany tamin'izany ho an'ny fitsarana tampony eto Antananarivo. Razafindrakoto Rivoniaina José no lany ho an'ny teto amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany Antananarivo sy ireo fitsarana any amina faritra enina izay sahan'ny fitsarana ambony eto Antananarivo tonga nandatsabato avokoa ireo mpitsara mpifidy voasoratra anarana rehetra miora miarin-jatovo Ianja Rakotondrainy no mitatitra ny andiny ity vaovao ity. Ireto avy ireo kandidat nilatsaka tamin'ny filan-kevitra ambonin'ny mpitsara Ranefson Rojoniaina, Razafindrakoto Rivoniaina José, Rakoto Rahalahy Voangilalasou ary Randrianja Felanasoa Fernandine. Tamin'izy efatra mianadamianaka ireo dia Razafindrakoto Rivoniaina José no nahazo ny vatom-petsaka indrindra. Tafiakatra 420 ny vato azony tamin'ireo mpifidy voasoratra anarana miisa 770 nandatsaka vato ho an'ireo fitsarana 7 izay sahan'ny fitsarana ambaratonga ambony eto Antananarivo. Nanomboka tamin'ny valora dia efa nisokatra ireo biram-pifidianana rehetra. Isan'izany ny teto Anosy. Nambarany filohan'ny biram-pifidianana teto fa navitrika tokoa ireo mpifidy tamin'ity fifidianana ity. Misotra ara-dalàna tokoa ny fifidianana teto amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany amin'ireo juridiction périphérique kosa zany dia manana ny biram-pifidianana tsirairay avy kanefa kosa ny voka-pifidianana zany ho an'ny izay eto anivon'ny ressort ny cour d'appel Antananarivo zany dia centralisena aty amin'ny tribunal de première instance Antananarivo daholo ny voka-pifidianana. Arak'izany rehefa nikatona ny biram-pifidianana dia fantatra fa tonga ny fidy avokoa ireo mpitsara ny isa 770 izany hoe tafiakatra 100 isan-jato ny tahapavitrihan'ireo mpitsara. Mariana fa 7 ny fitsarana sahan'ny fitsarana ambaratonga voalohany dia Arivon'ny Mamo, Miarinarivo, Ankazobe, Ambatolampy, Antsirabe ary Antananarivo.
evaditsika ndray nipejiny fiara-miasa ny Madagasikara amin'ny any ivelany andro vitsivitsy taoriny fitsidihana ofisialy nataony Andriambavy Anna teto amintsika dia tonga eto indray ny délégation parlementaire britannique. Anamafy orina ny fiara-miasa izay efa misy eo amin'ny firenena rotonta indrindra eo amin'ireo androm-panjakana mpanao lalàna no tena antony izao dian'izy ireo izao ny maraina teo dia nitsidika sy nitafa tamin'ny filohan'ny antenimiran-doly ireo délégationna ireo taorian'izay dia nisy ny fiona tamin'ireo loholona ho fifampizarana traikefa ihany koa nanatrika ny fotoana miora miarin-jatovy sy anjarakotoandrainy. Rehefa avy diona tamin'ny filoham-pirenena tiany avy ireo délégation parlementaire britannika ireto dia tonga eto amin'ny lapana nosy kely indray. Isan'ny votoatin-dresaka ny fanaovana tamin'ny filoha Hery Rajaonarimampianina mantsy ny fiara-miasa amin'ny ady amin'ny eloka bevava toy ny famonoan'olona, ny ady amin'ny kolikoly ary ny fampanjariana ny tany-tandalàna. Isan'ireo manandraikitra lehibe amin'izany ny loholona sy ireo solombavam-bahoaka hoy ity solombavam-bahoaka britannika ity. Nefa ankoatra izay, noresahan'ireto solombavam-bahoaka sy loholona britannika ireto nandritra ny fion'izy ireo tamin'ny filohan'ny antenimiran-doholona Rivo Rakotovao ny mety hidiran'i Madagasikara ao anatin'ny Commonwealth na fivondronan'ireo firenena zanatany sy mampiasa ny teny anglisy. It will be up to the Commonwealth together to decide on new fifampiresadresana aloha le izy satria tsy miankina amin'ny firenena britanika irery ihany izany satria misy mpikambana eo amin'ny enina amby dimampolo eo ankehitriny izay tsy maintsy mahazo fantapavana avy amin'izy ireo vao tafiditra ho membre ny pays de Commonwealth. The Commonwealth is a very close family of nations with the Queen as the head of the Commonwealth. Anisan'izany ohatra ny fanatsarana ny tontolon'ny famatsim-bola sy ny tontolon'ny fampiasam-bola eto Madagasikara, ny fanatsarana ny lafin'ny environnement sy resaka lafiny maro hafa. Is one of the largest potential trading blocks in the world there. So I think Madagascar may well see some advantages. Tsy izay ihany fa noresahana koa ny fiara-miasa amin'ny setry ny fandriampahalemana sy ny filaminana, ny fitantanana ary ny toe-karena ho ny filohan'ny antenimiran-doholona. Misy ihany koa fantatritsika amin'ny lafiny ara-ekonomika fa firenena matanjaka rehefa nanana fandraisana amintsika manjato taona zao zay fotoanana teo ny Grande-Bretagne. Ka misy ny finiavan'izy ireo anotsika an'izay ary tsika ihany koa amin'ny fifandraisana ara-ekonomika amin'ny lafiny fitantanana ara-bola. Piana teo zao le resaka hoe anahoana nananganana an'ilay bourse de valeur eto Madagasikara izay efa nijerevan'ny filoham-pirenena tany. Ankoatra ny teto amin'ny lapana nosy kely, efa nanatanteraka fionana teny amin'ny antenimiram-pirenena sy ny ministera sasany toy ny ministera ny raharaham-bahiny ihany koa ireto délégation parlementaire britannika ireto. Miroma resaka RSPN dia mbola mahoraka hatreto ny fanafinany seho tany Texas. Naneo ny fiara-miory ho mariky ny firaisan-kinany ny mponina rehetra omaly alatsinainy azo ambara ho isan'ny tranga mafy indrindra izay niseho tany Amerika ity niseho tao Texas ity satria dia nahakasika tanàna iray manontolo. Mbola misaona tanteraka ny mponina ao atsimon'ny Texas amin'izao fotoana no ny trangam-panafiana izay niseho ny alahady lasa teo. Nametraka lakroa fotsy iray isaky ny maty izy ireo mba atao tsangam-bato fahatsiarovana. Raha jivina dia namoizana ain'olona 20 tsy manantsiny izay zavan'ny tranga izay. Manodidina ny 20 volana ka hatramin'ny 7 taona ireo olona maty ireo. Tao anatin'izay ny zanaka vavin'ny mpitandrina ny fiangonana Annabelle izay vao 17 taona monja. We lost more than Bell. Tena very tanteraka izahay tamin'ny nalasa ny Bell namoa fianakaviana tao anatin'ny fiangonana izahay ary na izahay velonayna ary dia tena very tanteraka. Tena mafy taminay ny loziny ary tsy manaiky ny eritreritray hoe nandao ny fianakaviana sady i Bell zanaka malalanay omaly. So much family. Ankoatr'ireo 20 namoy ny Inde mbola nisy ihany koa olona 20 hafa naratra sy nitondra faisana tamin'ny fanafiana. Vao marina fahina amin'ireo maratra ireo no mbola mijanona amin'ny hopitaly amin'izao fotoana manaraka fitsaboana ary mbola miady mafy amin'ny fahafatesana hatrany izy ireo.
tena mampalahelo satria mifankafantatra avokoa ny mponina rehetra eto Sutherland Springs amin'ity tanàna kely ity. Tsy mampino hoe nisy ny zavatra iny, tsy mety mihitsy ny saiko ary manontany ravaviko hoe maninona teto amintsika no nitranga izany. Mbola tsy nisy zavatra nitranga ohatrany mihitsy teto, tena mahomby. Manodidina ny 400 ny mponina eto amin'ity tanàna ity, namoy ny 500 mponina izy ireo tao anatin'ny alahady iray monja noho ny fanafiana nitranga taminy. Marina fa ity no trangam-panafiana ratsy indrindra aseho teto Texas hatramin'izay. Fa nanapa-kevitra ny teo anivon'ny fitsarana ambony any Liberia omaly alatsinainy fa ato ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa izay nokasaina ho tanterahana anio talata fa 7 volana Novambra tao Liberia. George Weah sy ny filoha-lefitra Joseph Boakai no hifanatra ao anatin'izay fihodinana faharoa izay. Maraina dia efa tonga marobe teny amin'ny birao mpifidianana ireo mponina ao Liberia natanteraka ny fifidianana filoham-pirenena fihodina faharoa andaniana izay solon-toerana ny Ellen Johnson Sirleaf izay filohan'ny Liberia amin'izao. Nanapa-kevitra nefa tao amin'ny fitsarana ambony omaly fa ato ny fifidianana izay tokony atao androany talata 7 Novambra antonio ny fisiany osoka tamin'ny fifidianana fihodina voalohany. Nahazo fe-potoana hatramin'ny 20 Novambra ny eo anivon'ny vondram-pikarakarany fifidianana andaminana ireo lesoka ireo. Ndana lalana voalohany i George Weah amin'ny isam-bato valo amby telopolo ary ny filoha-lefitra Joseph Boakai kosa eo amin'ny lalana faharoa amin'ny isam-bato valo amby roapolo isan-jato. Nanambara kosa ny teo amin'ny fitondrana fa raha toa ka tsy azo ekena ny valim-pifidianana tamin'ny fihodina faharoa dia tsy maintsy averina izay fifidianana izay ao anatin'ny 10 andro. Nandray fitenenana ny mpitondra teniny avy ao amin'ny antoko CDC misy ny kandidat George Weah manoloana ny zava-misy. Faly amin'izao fotoan'izao ireo mpifanandrana aminay mandihy mihitsy zao ry zareo amin'izao satria tsy nekena ny fahareseny tamin'ny fihodina voalohany iny. Manome toky anefa fa naroviana na horoviana. Eny fa nafaka 20 taona aza dia mino ao fa ho avy ny andro tsy maintsy tantana ny CDC eo amin'ny fitondrana. Son président qui accédera à la présidence de la République du Libéria. Manahy ny vahoaka liberiana amin'izao fotoan'izao ny amin'ny mety amafy ity raharaha ity. Liberia raha tsevina dia efa nahitana ny ady an-trano nandritra ny 720 taona. Tsara ho marina fa ny mpanaramaso iraisam-pirenena dia nanaramaso sy ny tsara ny fizotry ny fifidianana teo aloha ary efa namatsy vola miliara maro ny fikambanana iraisam-pirenena nanampina ny Liberia hatramin'ny fifidianan'ny Ellen Johnson Sirleaf tamin'ny taona 2010 ary mbola nanohy izany hatrany izy ireo tamin'ity fifidianana ity. Hidro anatin'ny dokam-barotra tapany faharoandratsika melony anohizana ny legité amin'ireo zanam-pandarana maro ahafantaranao azy. Bola kitra, ny basket sy ny vaovao mikasika ny fahafahana manatanteraka hetsika ara-panatanjahantena indray ireo no horesahana ao anatin'ny ID Sport. Renim-pianakaviana iray ao Texas te hitovy mafy amin'ny Melania Trump vadin'ny filoha Amerikana amin'izao fotoana. Izay no hoentina ao anatin'ny insolite. Fampiadiana rima mikasika ny jiro izay no nampanaovina ireo sendra ny fandraisam-pitenenany Oianao tamin'ity androany ity. Areo kosa ny fiarahako taminao androany talata mbola ho avy eo mazava ho azy ireo zanam-pandarana maro samihafa ireo anatin'ny tapany faharoa. Ny tenako dia mametraka ny veloma mandram-piona ho arantsika izao ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto. Iny ary izy dia tafirana soamantsara eto amin'ny plateau-ny logité indray tsika miarabanao goty tonga soa eto. Dia miarabanareo sy mijery. Jereo tsara fa tapaka volokora pitso. Fanambo zay sa tena zako tamin'ny mbola tarorarora mbola tamin'ny 10 taona hatramin'ny 20 taona lava volo. Zay niarinandra tamiko matadity an'izay. Mba te hanao an'izany any amin'izao fa tsy zaka ny lohako tsony le izy. Io ara dia fahitako hoe lava. Dia miarabantsika rehetra zany. Mbola dia fanazavana zany ao anatin'ny afaty masolavitra nareo koa. Masolavitra mivadika.
gestion management communication droit commerce marketing paramède ninina fa iano any prime manolotra ho anao mahasolavitra mivadika hoetiko moa zany misy moa zany ny vaovao nyjerevantsika teto ny zavatra soratako ato a dia ny hoe mahay mitelefona ve isika dia misy hoe gabiratsito le hira le ataonareo clip iny dia tsy hitako le izy raha misy soratra na tsy hoe gabiratsito izy iny raha tsy diso anareo rehetra zay mijery teatra taloha hirany gabiratsito izy iny eny mahafinaritra le izy satria reny tafiditra anatin'ny hira zay nataony nitarika joary miaraka tamin'ny elavelona ny amin'ny refrain iny mahafinaritra eny izy iny le tena feo le tena izy iny dia le asina le sariny mankalaza an'ireny mahafinaritra any gabiratsito izy iny ary hitanareo tsara fa mandeha ny tantara dia mandeha ny ady dia mandeha ny anatra ilayntsika zao zany raha tsy madalily moa tsika dia litakely sy ny reny sotra zay fahaizitsika azy koa raha tena tononona fotsiny mafanafana aty moa zany ny Texas sy ny peste peste moa zany amin'izao efa milaza ny vaovao rehetra fa any amin'ny fahaefatra fa dimy vao miresaka peste ny ministera sy ny tompona andraikitra dia milaza fa efa miena le izy fa isika fotsiny kosa ny tokony malina foana ary tsy maintsy miara-mandinika isika voaka malagasy rehetra sy tompona andraikitra hoe amin'ny herintaona ohatra zao dia efa hitsinjo sady isika hoe ahoana ny ialana satria atsika rehetra betsaka ny ady hevitra mombany hoe misy na tsy misy fa izy ny tsy ohatra zao tamin'ny fandalovan'ny peste ary hatramin'izao mbola oka mba ohatra zao sy ohatra zao isika rehetra zany hoe ny fanadiovana fiomanana ny fieritreretana ary ny serasera momba ny aretina tahaka nytony zany kory tsy anao indray hoe amin'ny herintaona toy zao dia tonga dinana fanafody mialoha iny ene tsy inona mila fananarana kely iny mila hifanorona iny fa tsy ny resaka peste ihany ene fa na ny resaka tondradrano zay ho avy ny resaka vandrim-pahalemana ny resaka mafanafana ohatra zao zany tsy fantako mihitsy zao nitranga amin'izao hoe ohatranhoe ahoana ingane mba tsy ho Liberia fa ato misy resaka hoe Texas moa za mo trompe moa zany le tsy tiako hoe dia fa raha ny trompe ana fa hoe mifandray amin'izany ve ty zavatra ty satria tato ato dia lasa niabetsaka ty fampitifirana fa ankoatran'izay ny tena mahasolavitra mivadika tiako entina dia za moa Rapolo Koboy tamin'ny fotoana ny sarimihetsika anankiray zay soratako Rapolo Koboy dia mitantara cinéma ary zany fiteniko zany any amin'ny lakamisy any dia efa hitanareo fa iovy zany ary zao tena Rapolo Koboyko samitantara zany ary manao fiteny avy any Antsirabe ary efa jerenina eto ohatrany misy Cyril anketo ambony sarimihetsika ny andeha ho tantaraiko eto ao anatin'ny 3 minitra ho an'izay nahita anyreto sarimihetsika anankiroa reto dia avoakatsika ny afisy fa ireto ny sarimihetsika nampamikitra tanteraka tato ato zany hoe ty atao hoe baccalauréat amin'ny ilany ankavanany ty dia efa tamin'ny ray volana teo hoe no hitako film avy any Roumanie no mitranga tantara any Transylvanie any hoany zany hoe européenne le izy dia ity film amin'ny ankavanany ty indray le mitondra ny lohateny hoe mention particulière ny zavatra ifandraisan'ireo sarimihetsika anankiroa ireo dia baccalauréat zany hoe diplôma anankiray ato amin'ny ilany akaviato dia ny rainy sy le zaza io zaza io zay actrice mitondra ny lohateny hoe Maria Dal Zotto dia trisomika zany hoe arakendrika moa zany izy dia manalendrika hoe mongolien zany hoe ny resaka chromosome moa no mahatonga an'io dia isika nahita Madagasikara dia mahafantatra fa misy ny ankizy ohatran'io fahasimbanana tany amin'ny chromosome le izy dia lasa sahirana ara-piarahamonina ilay zaza fa io dia analabaka izy zay ny fandeha ny tantara ao dia rainy ity zay manao salut ny Bruno Solomon satria mpanao mampime izy io fa izy dia milalao sarimihetsika tena matotra izy amin'io ary anisan'ny zavatra mba tena iriko ny lalao sarimihetsika ohatra azy zany hoe anao film anankiray dia matotra ao anatiny mitsiritra zany amin'iny dia ny ato amin'ny ilany any Roumanie zany hoe tian'le rangahy io hianatra any Angleterre io zanany io dia mikonikonina izy anao afera afaka bakan'io zanany io nefa io zanany io dia mahay amin'ny kapobeny aloha zany amin'ny ataoko havanana tsy tadidiko tsony nefa rano hoe afaka baka ihany ve le sipa fa atao amin'ny ilany akavia io sipa trisomique io dia afaka baka avec mention assez bien tena nisy tao frantsa io tantara io zany hoe ny tena zava-dehibe ao anatin'ny reto film reto zany dia hoy aho hoe tsara
ny ananantsika le film raha azontsika téléchargena rehefa amin'ny fotoana mamety azy na azontsika vidina ny DVD tehirizina jerena ao an-trano amin'ny fotoana irahan'ny mpianakavy tsy voatery hoe izy roa no asesy fa jerena ny ray baccalauréat zany zany a no ifandraisan'ireo coïncidence zay a fa ilaina ny mandinika an'ilay hoe fitiavan'ilay ray aman-dreny ilaina no mijery ny fahazotony ankizy amin'ny fianarana ny fifandraisany eo amin'ny ray aman-dreny sy ny ankizy amin'ny fikarakarana resaka diplôma dia ny fitiavana ao anatin'le izy ny exception ao anatin'le fomba ny taizana an'le zaza trisomika zay miasa mafy le rainy na le reniny koa ray aloha fa hoe ny fifanojona koa dia samy rainy reto a ary na le akilany na le andaniny a dia fitiavana ny avian'le izy eo ihany koa nefa ny fifandraisana amin'le hoe conflit de génération eo amin'ny lehibe sy ny ankizy dia rehefa avy eo a mandeha amin'izay ny tantara zavatra tena iainantsika rehetra ny ao anatin'le tantara ary anisan'ny zavatra ahafahan'ny tena mifankaty kokoa amin'ny havana amin'ny ray aman-dreny sy zanaka ary mahatonga ny olona anankiray hiezaka rehefa mijery an'le film hoe za ve rangaha normal loatra zao rehefa mahita an'le film hoe mention particulière fa ny émotion na ny fihetsepo rehetrarehetra ao anatin'ireo sarimetsika anankiroa ireo dia zavatra efa iainantsika menakavy andavanandro daholo noho izany a toraka voninkazo an'le réalisateur na le mpanatotosan'le sarimetsika reto ary le firenena anankiroa fantatsika na ny Roumanie zany amin'io a misy afera be misy kolokolo be misy resaka politika be le firenena dia le rangaha miezaka amin'izay izy afaka an'le zanany tezitra le zanany no mifantatry le zanany hoe hidada to ohatrany anao ferafera afaka baka ary le tovavy trisomika indray eo ampanaovana baka satria fanaovana baka ny frantsa hafahafa fa tsy ohatrany atsika dia misy zavatra mitranga mandritra n'lay fanaovana n'lay fanadinana atsapatsika ao anatin'ny fiarahamonina fa masika ny fiarahamonina tsy mandefitra ny fiarahamonina ary ratsy taizan'ny fiarahamonina eo anatrehan'ny zavatra tahaka ny tombo satria dia tena zava-misy amin'ny akapobeny ka dia zay le rapôly kobainy tantaraiko andrany aloha am'le hoe masolavitra mivadika tadiavintsika le film mety mbola miverina mandeha amin'ny télé le izy a dia mijereva isika menakavy raha mandeha le film ka fantatritsika ny programme miarany mpianakavy mijery fa mampifamikitra tsara ao anatin'ny firaisan-kinan'ny mpianakavy sy ny fitiavana ao anatin'ny ilay trano tantelina tokantrano mijery an'ireto film reto saotranao rapôly koba tamin'izay tantara zay toitsika indray toitsika indray anatin'ny fitantarana kosa ny fanatanjahantena ID Sport. Tafita ao amin'ny lolo famarana ao ny fiadinany amboarany Madagasikara taranja baolina kitra ny Kosfa Analamanga sy ny Fosa Junior avy any Boeny iampy vavony basket tompon-dakany Afrika 3 contre 3 ary ny fanapahana voaka ministera amin'ny fantanjahantena namela indray ny fahafana no etsika ara-pantanjahantena taoriny ady amin'ny pesta ireo ny songadina ao anatin'ny ID Sport ho any anio. Niondrika teo anatrehany Kosfa tamin'isa 3 ny Aisa Dema nandritra ny Lomanasa-dala no fiadina amboary Madagasikara taranja baolina kitra zay natao tana mikanja moderna pasambaza fianaran-tsoa ny anatolakandro lasa teo lao zay nampitsanga mitoetra andreo mpijery marobe nanatra voalohany ny ekipa nisy rana permanidina tamin'ny alalan'ny tolotry Oscar ho Andrew Fin saingy tsy voadaka Andrew Fin izany. Mbola nazo ity coup de tête tsara tare ity anko i Angelo fa mbola voatoany Dina mpianatra tokazo ny miaramily. Minitra vitsy taoriny zay ny baolina voalohany miaramila daka andimby ny dona tamin'ny Tsivalamby ary tonga ho azy teo tongotry nono no dakany ka nampikoba ny aratona andrasan'ny Dany. Na dia niezaka namaly aza ny Aisa Dema dia tsy nahasala nisa mihitsy hatreo ampialan-tsasatra. Ny mafy ny fandona raha vao niditra amin'ny fisaram-potoana faharoa. Niezaka nidiny trano rahateo ny miaramila ary niana tamin'ny valim-panafiana. Efa tana minitra fa 720 vao sahala ny Aisa Dema izany tamin'ny alalan'ny Rufin. Minitra vitsy taoriny nefa dia natafiditra baoly indray nono ary mbola nampindray izany taoriny kely inzay.
inonao zay tao anatin'ny heriny sy ny androny ary ny herijikany mihitsy. Tsy nakivy Andry Jonas ny ekipan'izany fa vao maika nanatoafany fanafiana izy ireo. Nahitam-boka an'izany tamin'ny hitra fa dia mifitopolo rehefa natafiditra boly ny onjy taoriny daka intelo ny sesy. Saika sala mihitsy azy teo amin'ny hitra fahatelo amin'ny valopolo rehefa nianjery tao anatin'ny faritra tsy azo ivalozany ny onjy zay voafinga ny vodilarany Kosfa. Saingy nitsofiny mpitsara ho simulation na ny nianjery izy teto ka nahazo karatra mavo fanondroany zay nivadika eo karatra mena nivoaka ny kianja. Tsy naiky izany ireo mpijery marobe nonoana ny Esadema ka raikitra nitoraka tavoahangy. Ny ato nitra vitsy ny lalao teto. Mbola nahita occasion tsara ny Esadema tany fanampotona fa nikropaka loatra ry Jalma sy Rufin ka niotra ny tsy valaminy daka nisy ireo farany. Lesika zany eo amin'ny fambololo sy le expérience de maturité izany hoe Kosfa raha vao mahita occasion de maty izay raha ohatra mahazo occasion tete de précipité be de lasa tsy haiko sira le baolina maty. Concentration andeo anaty surface le amin'ny occasion zany nanao le kesika derany valapa nanao le kesika le handicapy le 3 heures la carton jaune de mahita hoe misy toerana anaky zany mivangana izy zay hitako hoe lesona tamile izy fa nanao le izy félicité keto mihitsy soka misaotra koa ny vahoaka amin'ny fianaratso zay mijery baolina fa mahay makasika. Tavita amin'ny lalao famarany zany Kosfa dia miroapolo taona teorina. Ny taona roa sivifolo sy natsirizo no efa nibatany amboara Madagasikara voalohany ny miaramila fo ny Kosfa no fiantso azy ireo. Aorin'izao dia atrika ny lomveno amin'ny poule des as na ny fiadina zay tompindaka Madagasikara ny Kosfa ka ifamerina amin'ny Knapsa Sport, RGCO Plus ary ny HZDM Parafaravola. Ka ny majany kosa dia nazava amin'ny fandresen'ny fosa junior ny RTS Tsetmada. Ny fandanjana aloha nandritra ny fizaram-potoana voalohany fa tany amin'ny fizaram-potoana faharoa vao ansesy ireo bola roa tafiditry Danna sy Jamba ka nitony ny ekipa amin'ny fosa ho any lalao famaranana. Kosfa efa mondona amin'ny fosa junior zany no hiadiny amboara Madagasikara zay atao ny alahady 20 novambra avy izao eny amin'ny kianja be Mahamasina. Na dia voasambany tamin'ny fandraisana anjara teo amin'ny fiadina zay ho tompindaka ny Afrika eo amin'ny lalao basketball 3 contre 3 isika dia tafiditra larina fahatelo. Rehefa avy nandrisany Togo papetrano tamin'ny isa 1/17 ry Eli, Fabrice, Riclé ary Claudio teo amin'ny lalao paifadalana dia laviny Côte d'Ivoire tamin'ny isa 9/10 no 1/20 kosa teo amin'ny lalao manasadalana. Ry zareo Egyptiana no resitsika tamin'ny isa 7/10 no 7/10 teo amin'ny lalao feditoerana. Na zany zay nitondra amboaran'ody ny délégation malagasy tamin'ny alalan'ny Elir Andriamampiona zay vosotra tompindaka teo amin'ny Shootout natifitra nazona isa telo sady mpampidi baolina be indrindra nandritra ny faninanana. Marina fa Nigeria tompindaka ny Afrika tamin'ity taranja basket 3 contre 3 ity. Vaovao tsara ho an'ny tontolon'ny fanatanjahantena namoaka fanapahana sy fampitam-baovao ny ministera amin'ny fanatanjahantena zay nanalina fepetritra tsy hafana mivorivory sy manao hetsika ara-panatanjahantena ny fiandohan'ny volana oktobra lasa teo. Noho izany dia azo atao amin'izay manomboka izao ny mikarakara hetsika ara-panatanjahantena zay matetika mavory vahoaka sy mpijery. Raha araka ity fanapahana sy fampitam-baovao avy anivon'ny ministera amin'ny fanatanjahantena zay nosoniavin'ny sekretera généraliny Rahalay Lovatiko ity. Ary arapaina ihany koa ny artiste fa tsy voalaza teo moa zany fa dia mokerety livre fa anisan'ny mitondra faisana moa zany ka faisana moa ny firenena fa ny fampisehoana zany zao dia misokatra dia andao ray mpanakanto andao atao talata andao atao larobia fa nareo mpijery kosa mba miray inonareo dia mba andao mba jerevo izahay satria anisan'ny mba nanaja ny fepetra izay dia nijanona atao larobia atao lakamisy dia mba tonga mpijery tsy manao an'izany ko vaovao fanatanjahantena ny Gottlieb isan'ny vaovao nisongadina sy naoraka vosotra tompindaka ny eran-tany no amin'ny sokady tanora ny ekipirena malagasy nandritry ny faninanana zay nitanterahana tany ny Kaihoa any Chine ireto zany ireo mpilalao malagasy zay vosotra tompindaka eran-tany resiny izy ireo tamin'ny lalao famarana tamin'izany ny ekipirena frantsay
tamin'ny isa 3 nosivy no nandresen'izy efatra amin'ny rahalahy reto ny kiprina frantsay tamin'izany aoriny zao moa dia hiditra indray ny ansokajy vehivavy anomboka rampitso any amin'ny toerano ihany ny kaioa china ihany zay izy kiprina malagasy ihany koa andray anjara amin'izany fifananana eran-tany izany dia manantena ny sisinina zany amin'ny vehivavy ary reto tanolo reto dia arabaina dia hoatsika rehetra malagasy tsy miafiafitsika fa andao anjakana amin'ny pétanque ekena fa misy firenena tsy manao an'io tsy han'ny olana fa rehefa misy discipline anankiray mba mampalaza atsika satria io no nisan'ny afahan'ny Madagasikara voatolona impitipolo mandritra ny adiny ray sasa ao anatina tele iraisam-pirenena zay misy dokam-barotra enjana be ny elanelany dao anjakany zay mihitsy ary mitsary mariana fa maro reo firenena kalaza amin'ity tsipikanet be ty no faninana tamintsika tao anatin'izany zay hoentina atsika moa vaovao feno mahakasika izany sy ny oronan-tsary fa toy izantsika ny fandarana hijerina atsika ny insolite Renim-pianakaviana iray ao Texas te hitovy mafy amin'ny Melania Trump vadiny Donald Trump no arahantsika ato anatin'ity insolite ity. Claudia Sierra roa amby 70 taona ity renim-pianakaviana ity amin'izao fandidiana efa ho 7 hatreto no nataony toviana amin'ny Melania Trump somary hafakely ny azy satria dia endrik'ireo olo-malaza mpihirana ihany koa mpilalao horonan-tsary mazana ny tena hiazaka zany mpankafy azy ireo nokitiana avokoa ny tarehiny Claudia rehetra mba anakekezany ny endriky ny vadiny filoha Amerikana nandalo fandidiana toraka izay ihany koa ny nifiny ny tratrany ny fitombenany eny fa na dia nioditra rehetra tamin'ny vatany ihany koa aza novainy amin'ny ankapobeny dia tsy nisy tsy nikitiana ny endrika ivelany Claudia Sierra olona iray niaraka tamiko izay no niteny hoe antitra be ny endriko raha mitaha amin'ny taonako nandratra tanteraka izany ary nanomboka teo dia resy lahatra fa tsy hipetrapotsiny nisafidiako manokany Melania Trump satria amiko izy dia fanaperana jereo ne izy tsara tarehy sady vehivavy hita hoe manana fahefana nandaniny arena kely mihitsy ireo karazam-pandidiana natao tamin'ireo satria dia tafiakatra hatrany amin'ny $10,000 na 50 tapitrisa ariary eo izany hatreto laza ho afa-po amin'izao fanaovana chirurgie izao i Claudia mahatsiaro tena mitovy aminy aho amin'izao tsara tarehy matanjaka to azy ary mahatoky kokoa ny tenako mananjanaka roa i Claudia ary milaza izy fa tsy nampanina ireo olona miaraka amin'ny mihitsy izao fanapa-kevitra noraisiny izao atao vita ny Donald Trump amin'izany ohatrany anahy moa zany zao dia efa aleo lotsorony andreo satria ny anahy zao ny ambavako any mikitikity an'le mpanao azy za manko te hitovy okainy fa mitatsika ihany rehefa aveo e olona ambonimbony ihany le tiako mba hitovizana manaraka diany hoy ianao mona oraka androany ny vaovao mahakasika ny fahazoantsika ny toby mpiary herinaratra tetsy manambola ho an'ny herinaratra ny jiro zany dia fampediana rima mikasika ny jiro io indray zany nampanaovina resendra ny hoyanao androany rehefa ny jiro ny tapaka ny kilina rehetra mikorapaka jiro ny tapaka dia ny olona mikorapaka zay aloha fantatra rehefa ny jiro ny tapaka dia ny jirama zay ny tsy afaka rehefa ny jiro zay ny janona dia lasa tsy matsiro hanina zany etsetsany anteroplanina Yasi yasi mianatra ity mahaenja mikasiky tononkalo za fa yasi saiko zany. Rehefa tapaka ny jiro ho an'ny saka ny laoka matsiro. Taraiko. Kely izy. Rehefa jiro zay ny tapaka dia mivoaka ny kadradraka. Rehefa maty ny jiro dia lany saka ny laoka matsiro dia mifanenjika amin'ny kifafa. Aveo nefa tratra teo ambony safa. Tofoy. Ahoana ilay izy teo resaka jiro. Jiro tsy mandeha. Rehefa ny jiro ny tapaka. Rehefa ny jiro ny tapaka. Rehefa jiro ny tapaka. Zany manohy dia manao tena rehefa jiro ny tapaka. Dia ny laoka ny dada no arapaka. Rehefa maty ny jiro dia andany ny ankizy firo.
ezana be raha vao freestyle tokoa reny le izy aloha zavatra nytenenina moa le izy moa aoranga misy Jean de la Croix zay Casamanga eo fa enja zany na adiny ray ary ianao miresaka aminy atao miadirima ny toy any mbola ampiakarantsika JT zay oy ianao raha Jean de la Croix oentsika na maranatsika azy ny fampafantarinao ny toetry ny andro somary mbola angiditsika ny aty amin'ny faritra Fotany ho an'ny maraindraina iny sy mazava azy ny dividivaraina fa nazanatsany dia hitantsika io fa dia ny orana no ameno ny tapakandro hariva indray raha ampitso amin'ny faritra Antananarivo sy Antsirabe iny fandimby kosa ny rano sy masoandro ho an'ny Mahajanga sy Fianarantsoa Tomasina ary Antsiranana Antoliary no ibalika tanteraka ny masoandro amin'ny 10 ora maraina katroka no voalaza fa hiposaka masoandro ahery raha minitra kosa ny amin'ny norariva no ilentehan zany ie alohany dia amin'ny farany moa zao ray minitra tsy maintsy mampitantara ihany satria tamin'ny alahady ny fiverenan'ny tarika tsoary teto Antananarivo saray lohan'le fanapahana zany nareo fanapahana iny fanapahana iny mahazo manao atsika malalaka arika ihany mijery sary ndreny izahay zany hoe misy mpitendry ihany any aoriana fa ndreo izahay efatra miralary dia isorana ny olona be dia be tonga nijery nyity fampisehoany ity ary isorana ny Dreamine anisan'ny mpaniarany voy an'izany seho zany zay natao tery amin'ny Bateau Beach izay no anisan'ny nanokatra voalohany seho tena elo be ny resaka momba azy sady tanteraka dia isorana ny mpikarakara ao anatin'ny komity tary Andrambelisantsoa zay nanangana ny trampokololona eny amin'ny Fokotany Ivoire isorana ny Bateau Beach isorana ny sonorisation online isorana ny namana rehetra ao anatin'ny tarika tsoary ary isika pakafy tonga teny fa dia mahity ny fotoana manaraka fa iny aloha nitanteraka tamin'iny alahady iny manangana tanana ho an'ny tarika dia mahasotorzala fa mbola tsy maintsy manohy isika satria miandry ny olona miseho lehibehibe kokoa satria dia feno ny trano teny manaraka efa avy manaraka mbola tsy misy daty satria hitanao ihany fa mifanetsinetsina ny daty no ny antony ara-pesta teo dia eo zao tsy nina ny hitanao fa niemotra ny samihafa be dia be isan'izany ny glita be ohatra ohatra zany ie fa zany mahita amin'izay am'le teo jiro alefa jiro ny tapaka dia tataka zay tsy tataka rehefa maty ny jiro akanjonao ampidiro zay akoa nametrana mandram-peona na tokantranareo afaka manohy an'iny adirima kely kisangisangy taona toy ianao iny filoma tompoko Bijouterie Pantso, manolotra anao ny Le JT. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Efa misy eny ampivarotra ny vovo-dronono amin'ny sachet. Top le, tena top. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie miaraka amin'ny Le JT. Tena manadio be mihitsy. Manarany Le JT miaraka amin'ny extra propre. Extra propre, tompiny fahadiovagna.